Fa tafiditra ao anatin'ny andraikitra sahanin'ny Association Aide Humanitaire dia hatsaraina hatrany izany ny fiainana ara-tsosialin'ny mponina, indrindra ny any amin'ny tontolo ambanivohitra any. Anisan'ny izany ohatra ny fametrahana rano fisotro madio, fomba iray vaovao no nasehony tao amin'ny kaominina Masindray tao tamin'ny andron'ny omaly. Rano fisotro madio ho an'ny rehetra. Izany no tanjona kendrena amin'ny fampiasana ity fitaovana vaovao fanadiovana rano azahoana rano fisotro madio izay novokarin'ny orinasa vahiny iray miara-miombon'antoka amin'ny ONG 2AH na Association d'Aide Humanitaire. Araka ny fanazavan'ny tale jeneralin'ny orinasa mpamokatra ity fitaovana ity, Andriamatoa Christophe Comparé, dia misintona ny rano tsy voadio izy io, manadio izany ary mamokatra rano fisotro tena madio. Hatreto dia eny amin'ny kaominina ambanivohitra sy amin'ireo faritra mijaly amin'ny rano toy ny any Atsimo Andrefana aloha no kasaina hanapariahana ity fitaovana ity. Efa nahita hatramin'ny ela fa mijaly rano ny Malagasy. Be dia be amin'ilay rano maloto satria ambony be loatra ilay toham-pahafatesana ao anatin'ilay misotro rano maloto. Dia niezaka nifandray tamin-dry zareo nandresy lahatra. Bon, mafimafy kely ihany ilay fifandresen-dahatra fa rehefa resy lahatra izy dia izy izy lehiben'ilay société Sanitaire Life mihitsy no tonga hifandinika ahafahana mametraka mametraka fiaraha-miasa matotra mba ahafahana manampy ny vahoaka malagasy amin'ny zavatra tokony azo atao amin'ny rano madio ho an'ny rehetra. Azo antoka ny rano vokarin'ity fitaovana ity noho izy efa voasedra tany anivon'ireo laboratoara maro sy ny Institut Pasteur ka ny tanjona dia ny hampihena ny tahan'ny fazahoana aretina avy amin'ny rano tsy voadio. Ara-teknika dia rano madio 300 litatra isan'ora no vokarin'ity fitaovana ity izay mandeha amin'ny herin'ny masoandro mba hitsitsiana ny herinaratra. Mora bataina noho izy kely toy ny valizy ary azo ampiasaina amin'ny toerana rehetra toy ny dobo, lavadrano, paompy, sy ny sisa Teto amin'ny kaominina Masindray no nanaovana ny andrana sy ny fampafantarana ity fitaovana ity omaly alarobia.